asainainao amombana aminay mifanahy masina anamasina zao fotoana izao ka mba hoanitra kasitrany masinao zao fanompoana izao fa manao fanompom-panahy tokony ataonay izahay fa ny fitahinao kosa itsoroka aminay tahaka ny diloilo-manitra avy misomotra arona ko amasinao zao fanompom-bavahana izao na ny sakrameta na amin'ny olona na ny liturjia manontolo amasinao naiza mandray zao fanompom-bavahana zao amasinao za amin'ny angatany amin'ny Kristy le miamboninahitra asianao miaraka amin'ny fanahy masina dia ilay nampiandranay vavaka manao hoe Petraka isika iomina amin'ny fianona ny sitrapon'Andriamanitra. Manana ny didiny tokony tandremantsika ny Tompo. Ampahana amin'izany no hita amin'ny Lioka 2:20 manomboka amin'ny andininy 5:30. Eno eo amin'ny fanajana sady eto tsara ny tena nambaran'Andriamanitra ny sitrapony amintsika. Hoy ny Tompo amintsika. Oka isika na ny valahanareo ary rehetra ny jironareo. Oka ianareo tahaka ny olona izay miandry ny Tompony raha mody amin'ny fampakaram-bady izy. Ka tonga dia mandondona izy dia vohainy miaraka amin'izay. Sambatra ny mpanompo izay hita ny Tompo fa miambina raha avy izy. Lazaiko aminareo marina tokoa fa isikina ny Tompony ampipetraka azy hinana dia ho avy ka hanompo azy izy. Ka na avy amin'ny fiambenina faharoa amin'ny alina izy na amin'ny fahatelo ka mahita toy izany dia fantaro fa sambatra ireo mpanompo ireo. Fantaro zao raha fantatra ny tompotrano izay ory avian'ny mpangalitra dia niambina izy ka tsy namela ny traminy ho tamina dia miomana koa ianareo fa avy ny zanak'olona amin'ny ora
tsy ampoizinareo. Amen. Samatra ny mahitsy lalana zay manderaka rahalahy amin'ny Jehova, samatra zay amin'ny tanina ny tenin'ny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika, ndeha isika nitry tena anaraka izao vavaka izao. Ivavaka isika. Mandalo ny fiainanay Tompo, ka tokony rehetra mandrakariva ny jironay, ary voafe mandrakariva ny entanay. Vonona amin'ny fiavianao zahay. Mandalo Tompo ny fahafatesana ka mipoaka ny zavatra mety hisy amin'ny fiainanay izany, tsy tanora, tsy antitra, tsy ankizy, tandomo ny fahafatesana. Izao tontolo izao raha teo manam-piafarana hoy ianao, ho avy ny andro izay amanginao anay tampoka, na ny fahafatesana eo amin'ny tsirairay izany na amin'ny andro farany, mila miambina izahay. Mamindrafo aminay Tompo, fahavariana izahay amin'ny azakazaky ny fiainana, amin'ny zavatra mamiratra maro samihafa, amin'ny fahasahiranana koa aza, sahiran-dava, dia abdininay fa ho avy anenao Tompo handray anay. Ny antony finoanay mihitsy no adino dia ny fiandrasana anao Kristy. Mamindrafo aminay, mamela amin'ny elokay. Eo raha teko ny fahotana manavesatra anay, ka tsy afaka mitsena anao zahay, mavesatra ny fitiavan-tena, fitiavam-bola, ny zavatra maro samihafa. Mamindrafo aminay Tompo, zasao madio izay fa kely karidovy ny fonay mba fampahotana, mba heno ny vavaka mangina sandratray ho fifonanay ho natrianao. Na ny tsaronay na ny tsy tsaronay, na ny nataonay na ny nataony havanay, na ny zanakay, na ny fiangonanay na ny sampany na ny firenenay, mamindrafo amin'izy ireo. Mamindrafo aminay, no ny anaran'i Jesosy Kristy reriany no angatahanay fifonana. Amen.
atsika ny tompo ary vonina mindrafo amintsika izy mitsangana indray ny teny soamafaly fa mafa amin'ny fahotantsika izy hoy ny tompo fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka amin'izao tontolo izao hanameloka izao tontolo izao fa mba hamonjeny izao tontolo izao zay mino azy dia tsy ho elohana fa toy izao mitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany latokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay noho izany ary havana dia voavela sy voafafa avokoa ny fahotanareo ny amin'ny anaran'i Kristy Tompo samy ianareo midera amin'ny Tompo. Amen. Petraka amin'ny fifaliana isika na amin'ny fanahy milan-keloka no raisitsika iomana amin'ny liturgia ny tenin'Andriamanitra isika amin'ny hira voalahatra. Fitambian'ny polo amin'ny roanjato andinin'ny fahatelo sy ny fahaefatra raha tsy diso aho fa le any amin'ny fandarana misy diso kely azafady. Amaky siaino ny tenin'Andriamanitra sika riavana ny voalohany amin'izany dia ny ao amin'ny Zefania toko fahaefatra ambin'ny folo andininy voalohany toko voalohany andininy fahaefatra ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo ary toizany ao amin'ny epistily Tesalonianina voalohany toko fahaefatra andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo ary farana amin'ny filazantsara Matio toko fahaefatra ambin'ny
420 ny andininy fa 720 hatramin'ny fa 130. Zefania toko voalohany andininy fa 420 hatramin'ny fa 20. Aminaran'i Jesosy, efa nitombotra ny andro lehiben'i Jehova, eny efa nitombotra sady miafaingana indrindra. Inzay ny feon'ny andron'i Jehova, ny lehilahy mahery dia efa nitomany mafy ihany. Andro fahatezerana izany andro izany, andro fahoriana sy fahalahelovana, andro fandravana sy fanafoanana, andro maizina sy manjombona, andro mandrahona sy maizim-po, andro fahaveloman'ny anjomara sy ny akora, amelezana ny tanàna mimanda sy ny tilikambo avo eny amin'ny zorona. Ary ampahoriny olona aho, andehanany toy ny jamba, satria efa nanota tamin'i Jehova izy, ny rano dia hidina toy ny vovoka, ary ny nofony ho toy ny zezika. Na ny volafotsiny, na ny volamenany, dia samy tsy ahavonjy azy amin'ny andro fahatezeran'i Jehova, fa ho levony ny afo ny fahasarpiariny ny tany rehetra. Fa fahafonganana eny, fahafonganana tampoka tokoa no ataony amin'ny mponina amin'ny tany. Amen. Fa tsy tianay sy ho fantatrareo rahalahy ny amin'izay nodimandry, mba tsy hahelovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inotsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangany iray, dia toy izany koa no hitondran'Andriamanitra izay efa nodimandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Fa izao no lazainy amin'ireo amin'ny tenin'ny Tompo, isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo, dia tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory, fa ny tenin'ny Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetra n'Andriamanitra. Ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha, ary rehefa afaka izany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy hoeny amin'ny rahona tsenan'ny Tompo any mihabakabaka. Dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika, koa dia mifampionona ianareo amin'izany teny izany. Mbola ho toizantsika amin'ny famakenan'ny tenin'ny soratra masina, izany dia hitantsika ao amin'ny filazantsara ny Matio toko fa 420 andininy fa 720 ka hatramin'ny fa 130. Matio toko fa 420 andininy fa 720 ka hatramin'ny fa 130. Rehefa hita dia voakitsika eo am-pitsanganana. Amin'ny anaran'ny Tompo, ary raha vao afaka amin'ny fahoriana amin'ireo andro ireo, ny masoandro dia ho amaizina mazinina, ny volana tsy hahazava, ny kintana hiraraka avy any an-danitra, ary ny herin'ny lanitra hozongozonina. Ary amin'izany andro izany dia iseho ao amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona, ka dia hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany, ary ahita ny zanak'olona avy amin'ny kery sy voninahitra lehibe eo amin'ny rahon'ny lanitra. Ary ampanenonina mafy ny trompetra dia aniraka ny anjeliny izy, ary angonon'ireo ny olom-boafidiny avy amin'ny vazantany 4 hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Ray Masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Iaraka vavakantsika Tompoko. Jesosy Kristy Tomponay, zokonay amin'ny zokonay apetrakay eo am-pelantananao ny amin'ny fotoana rehetra eto. Misaotra anao izay Tompo noho ny amin'ny teny izay vakiana tamin'ny teny-drazanay ka nazava tsara taminay.
Ary ankehitriny izay Jesosy raha iaino an'izany teny izany amin'ny alalan'ny mpanomponao izay ny rahanao dia apetraka eo am-pelantananao mba ho azonay tsara izay afatra avy aminao ka mba ho tena fanilon'ny tongotray sy fanazavana lalanay tokoa anie izany teninao izany. Apetraka eo koa eo am-pelantananao Tompo ny amin'ny mpanomponao izay rahanao anazava izany teny izany aminay mba ianao ne no ampitenin'ny vavany ka izay avy aminao no aoka hoeninay ary mba ho tehirizinay izany teny izany mba hahafahanay mitandrina ny didinao sy hampiarinay amin'ny fiainanay andavanandro. Dia mamindrafo aminay Jesosy amin'ny tsy fahamendrehanay rehetra dia amin'ny anaranao masina nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ho aminareo izay malalin'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo ny fahasoavana mba ny fiadanana amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Matthieu 4:20. Ny Matthieu 4:20 sy ny 5:20 natao hoe apokalipsian'i Matthieu. Araka ny resantsika zany ny boky apokaliptika dia maro ao amin'ny Baiboly ao. Fa tsy le boky farany ihany natao hoe apokalipsi, fa maro izy io. Misy apokalipsi ao amin'ny Ezekiel, misy apokalipsi ao amin'ny Isaia, misy ampahana apokalipsi ao amin'ny Daniel, Zakaria. Ny filazany tsara dia misy soratra apokaliptika koa. Ny Matthieu 4:20, ny Marka 4:20, ny Luka 4:20 reny atao hoe apokaliptika ny synoptika. Le Tesaloniana ny vakitsika tamintsika teo dia apokaliptika ny 4:4. Le Zefania ny vakina teo dia apokaliptika ny 3:3 io sy ny 4. Ka raha miteny hoe apokaliptika tsika karazana soratra zany izy io, genre littéraire zany na littéraire izy ny teny anglisy. Endri-tsoratra zany izy io ary nalaza tamin'iny Jiosy. Eto zany ny apokalipsian'ny Matthieu zany 4:20-5:20. Ahoana moa na mbarana fa apokaliptika ny soratra anankiray na ampahan-tsoratra na boky anankiray. Ny zavatra mampiavaka ny soratra apokaliptika dia misy literaturana ady, sy ady ao. Misy fahoriana ao, misy faharatsiana maro samihafa ao ny herin'ny ratsy, ny herin'ny adalàna ataon'ny firenena na ny faharatsiany devoly. Kanefa ao anatin'ny boky apokaliptika koa dia misy ny fandresen'ny Kristy, ny fiavian'ny Kristy, ny fitsarana, ny momba amin'ny famaizana, ny valisoa, fitsanganana maty. Izy koa zany misy sarisary ohatra na symbolisme. Tsy azo raisina ara-bakteny ny karazan-tsoratra apokaliptika rehetra. Raha vao mitranga zany ireo dia atao hoe soratra apokaliptika izy mifandray amin'ny soratra faminaniana na ny profetika. Eto zany tsika ny Matthieu 4:20 dia milaza ny faharavan'i Jerusalema sy ny fiavian'ny Kristy. Ny fangaharo eo zany zay zavatra anankiroa ireo satria ny faharavan'i Jerusalema dia tamindindony faharandro. Ampahana amin'izany no hitantsika. Dia vakitsika ny Matthieu 4:20 andininy 4:30. Matthieu 4:20 andininy 4:30 vakitsika. Manao hoe
zay zany izy Jesosy ny zavatra hitranga amin'izany andro zany dia iseho amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona dia kade hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Manambara inona zany fiaviana izany ka ilaza amin'ny perikopantsika hoe tsenao ny fiavian'ny tompo. Zavatra roa ihany singantsika ny voalohany dia hoe tsenaina ny tompo satria andro fahamalina io, andro fahamalina, rétribution zany ozy ny teny frantsay, rétributive zany le izy. Andro fahamalina io ho an'ny firenena rehetra ary zany mahatonga firenena rehetra hitomamy. Ny teny hoe zanak'olona dia nalaina avy amin'ny testamenta taloha, misy karazany roa na ty hoe zanak'olona na fils de l'homme. Ny zanak'olona ao amin'ny bokin'ny Ezekiela dia mpanompo ny dikany, fa ny zanak'olona ao amin'ny bokin'ny Daniela dia le mpitsara lehibe avy an-danitra. Ka eto le zanak'olona avy amin'ny bokin'ny Daniela ny tenen'i Jesosy mpitsara avy an-danitra, mpitondra fahamalina. Ary zany mahatonga hitomany ny firenena rehetra ny mpaniratsida ny ratsy fanahy. Izany mahatonga azy miteny rehefa afaka zany fahoriana izany, misy fahoriana maro misesisesy, marika zany fiavian'i Kristy izany. Fatatsika ny fahoriana izay tsika ihany mamorona azy sy ny fahoriana izay tsy dia miankina amintsika loatra. Raha mijery zao tsika ny amin'ny any amanjery ny any Gaza dia fatatsika tsara zany hoe ahoana zany, fongana ny fianakaviana sy ny sisa. Misy tsika ihany manao an'le izy. Andre ady sy filazana ady nareo izy firenena hitsangana mely firenena, fanjakana hitsangana mely fanjakana. Tsy vaovao zany efa nisy. Ary isy foana io, ninona fandamina raisa firenena mifandre-pahalemana misy foana io satria efa voalaza amin'ny tompo. Ary ny firenena koa nefa mamokatra ady, faisons la guerre pour avoir la paix. Firenena ihany koa ne mamorona ady ambadimbadika ao, mamatsika fitaovam-piadiana aty seroa zavatra efa fanohatry ny ela zany. Fa ny tenen'ny i Matthieu tsy resaka ady ihany ozy izy fa eo amin'ny zava-boary. Raha raisitsika hoe ny masoandro amezina, zany tsy voatery fahagagana. Fa rehefa miakatra loatra ny loton'ny tany na nataonareo pollution dia maizy ny masoandro. Mandeha ho azy zany. Mena be zay izy aloha dia takona. Any amin'ny toerana sasany tahaka ny Azia zany misy toerana tsy ahitana masoandro mihitsy fa zatra amin'ny olona satria be loatra zany amin'ny loton'ny rivotra sy ny takan'izany manakona an'le masoandro. Ka tsy zavatra mahagaga koa raha ny masoandro maizina, ny volana tsy hazava, tsy voatery izy fahagagana. Tahaka izany koa raha miteny hoe ny kintana miraraka tamin'ny 7:30 dia jereo amin'ny fikaroana fa nisy kintana niraraka nisy météorite be dia be. Fa ny fikorontananao ambony ao koa mety hahatonga izany satria itsika indraindray adinontsika fa manary fako any ambony lavitra any isika ny manam-pahaizana. Ianareo izay manao astronomie na géographie sy ny sisa mahalala tsara fa misy natao hoe gravitation zéro. Anelakelaky ny volana sy ny tany dia misy sady tsy voasiton'ny tany, tsy voasiton'ny lanitra, any no ametrahana ny satelita. Zay mahatonga azy tsy latsaka. Kanefa izy ireny be dia be ny potika, be dia be ny mipoaka, be dia be ny zavatra nucléaire mipetrapetraka amin'io elan'elan'io, fa feno fako io, fakomby, fakoninona. Ka tsy gaga ianao raha misy fotoana ny fikorontanana any ka hiraraka daholo, miaraka amin'ny météorite manodidina azy. Zavatra tsy dia fahagagana loatra zany satria efa nimbana taon'ny olona. Ary zay mahatonga ny tompo miteny hitomany ny firenena rehetra, satria ny firenena rehetra zany le mpandahan'Andriamanitra. Firenena rehetra tsy mikatsaka zay tsara, aleo ny mandany vola be anamboarina fitaovam-piadiana sy ny takan'izany toy izay amokarana sakafo amin'ny tany mahantra sy ny sisa. Any ka misy olona maty voky ary amin'ny ilana ary misy maty nona ary amin'ny tapan'le globe. Zany ny faratsin'ny olona ka izay mahatonga ny hitomany ny firenena rehetra. Ary tsy ny firenena-dehibe ihany no mena tsiny, fa na amin'ny tsy mahay manoratra mamaky teny ary itsika dia tsy mahay manao zavatra tsara. Fa rehefa anao zavatra ratsy mavitrika. Misy olona tsy mahay mamaky teny sy manoratra fa mahay mandatsa baratra.
fa raha miteny ianao alève le baratra fa ho tehirizina atao jirama manao izy fa tsy manao mavitrika amin'ny zavatra tsy manjary fa maninona raha vahena amin'ny siansa zany ahoana ny fomba sitomana an'io tsy viditra amin'izany izy ka tsy ny firena vaventy ihany fa nany mahantra raha tsy toetra daholo mianakavy isika io ary zany mahatonga ny herin'ny lanitra ozongozonina ozy Andriamanitra andro famaliana io andro fitsarana andro fanamelohana jerena izy efa amin'ny ny vakina teo na mitaminy Israely eo vina ho tonga ianao Andriamanitra fa zay ty efa mijaly dia nahazo valiny izy amin'izay efa ny vakina teo zay efa ny toko voalohany manomboka amin'ny 710 tovy amin'io ihany ahoana ozy izy efa nitombotra ny andro lehibe ny Jehova eny efa nitombotra fa miafaingana njany ny feo ny andro ny Jehova dia maninona ny lehilahy mahery dia mitomany mafy andro iny ozy izy andro fahatezerana andro fahoriana andro faleolova andro fandravana fahafana andro maizina manjombona andro mandrao mankany ny andro iainantsika atao ny fandamina raisam-pirenena ka atao ny fifampihavanana sy ny sisa ka satria mirimorimo mankany isika mirimorimo mankany amin'ny fahafatesana isika inona ny antony hoy izy amin'ny 710 ahoana vakitsika hoe ary ampahoriny olona amin'ny anany tony jamba satria noho ny fahotanareo dia ampahory anareo zay le andro famaliana ampahory anareo ny zavatra rehetra ataontsika no miteraka fahoriana ho antsika na dia eo Andriamanitra ny fandrosoany siansa matetika manimba atsika amin'ny zavatra sentetika rehetra io apetapetaka rehetrarehetra sy ny sisa io manimba antsika zany rehetra zany ary zay mahatonga azy hoe ny fiavian'ny tompo dia andro famaliana ny ratsy fanahy ny ratsy fanahy ny resahana andro famaliana ny ratsy fanahy terentsika ny apokalipsy ny Lioka toko 1:20 ny azy apokalipsy ny Lioka terentsika amin'ny ampahany ny 2:20 ka hatramin'ny 7:20 Lioka toko 1:20 2:20 hatramin'ny 7:20 milaza ny faravan'i Jerusalema sy ny faharandro koa io vakitsika fa ireo dia andro famaliana 2:20 tsika manomboka Lioka toko 1:20 fa ireo dia andro famaliana mba ho tanteraka zay rehetra voasoratra fa lozany bevoka sy mitaiza kely amin'izany andro izany satria isy fahoriana lehibe ao amin'ny tany fahatezerina amin'ity firenena ity ho dia ho ringana amin'ny lelan-tsabatra izy ka hoentina ho baby ny firenena ary Jerusalema ho tsahany jentilisa ambara-pahatanteraka ny andro ny jentilisa ary isy famantarana eo amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana ary ety ambonin'ny tany dia isy fahorian'ny firenena amin'ny fahaverezan-kely noho ny firondron'ny ranomasina sy ny fanonjany ka reraka ny fon'ny olona noho ny fahatahorana sy ny fiandrasany izay zavatra ho tonga ambonin'ny tany fa ny herin'ny lanitra dia ozongozonina ary amin'izany andro izany dia ahitany zanak'olona avy eny amin'ny rahona mikery sy voninahitra lehibe izy ary raha vao miandoha zany zavatra zany dia miandrandraha ka asandrato ny lohanareo fa manakaiky ny fanapotona andro famaliana zany ozy izy ary lozan'izay bevoaka tamin'ny andro ny faravan'i Jerusalema dia sahirana ny bevoaka satria tamin'izany fotoana zany fahirano efa roa taona ny tanàna tsy manana hanina ny miaramila dia zay vehivavy bevoka dia andrasana rehefa teraka dia alaina ny ahatra zany plasanta ozy nareo atao sakafo ny miaramila zay mba tratra an'izany ihany rehefa tany misy ady ny miaramila mihinana loha ary lozan'le vehivavy bevoka sy satria rehefa mampinono koa izy tsy lazezakely milahatra eo fa ry zalahy satria ianao tsy afaka hiady aza mba maniry sy ny ady fa ny miaramila milahatra eo minono aminao satria andeha hiady izy zay no dikan'io zay no dikan'io zava-doza ny setao Jerusalema tamin'izany fa na zany na tsy zany amin'ny androtsika kehitriny manahirana efa ny bevoka satria efa andro efa miaratsy
na ny sécurité anao fotsiny rehefa mandeha anao bevoka mitondra poketra manahoana ny eritreretrao satria fantatra zalahy hoe tsy afaka nentsika azy ianao na amin'ny androntsika trikitriny manahirana ny bevoka na ny fiainany manokana sy ny zavatra manodidina azy iainana dia manimba an'ilay zazakely avokoa ary zay teny soratra masina eto reraka ny fon'ny olona ozy izy ary io koa zavatra anankiray ary raindray itsika ihany no mandreraka ny fotsika satria ny zavatra rehetra ampiasaintsika dia mandreraka raha mandray ohatra tsika hoe telefona dia eo andofandrina maro moa le hoe misy fiantraikany sa tsisy fiantraikany igny tsy resantsika fa le izy hoe raha vao maneno telefona io dia manina ny fonao fa ianao ihany nge namelany io velona fa tsy izy taloha ianao rehefa mandeha ianao miala eto taminarivo na miala na ampiasana fotsiny ny patronao tsy afaka manelingelina anao satria tsisy telefona manaraka fa zao anao zaraha amin'ny telefona fa kotabasy ny andro manalina ianao fa tsy mbarina dia reraka ny fon'ny olona ny taloha rehefa avy miasa dia baibay any aloha ny asa sisy miantso anao telefona fa zao no antsona rehefa mba mandeha vakansy ianao milamina be le vakansy fa rehefa mandeha mizao jerekely la telefona sao disy ny antso tsisy toerana ilaminana intsony ianao mbola mihoatra an'izany koa le mpivady tsy mifampatoky rehefa maneno le telefona samy azakazaka mandrainy anazy iny mbola resaka afo iny reraka ny fon'ny olona amin'ny zavatra hita inona indray ny anjora apitso inona indray ny tranga inona no amina inona ny zao ary zay le hoe andro famaliana ho an'ny ratsy fanahy ny olona ratsy fanahy za mitena mitebiteby amin'ny zavatra rehetra io satria tsy manana ny Kristy izy reraka ny fon'ny olona izy amin'ny zavatra hitranga Jaona 5 mbola miresaka ny andro famaliana ihany tsika hoe mamaly ny tompo ary tsika ne mahafantatra hoe ny valifatin'ny nature vengeance de la nature fantatsika tsara zany fa mamaly koa ny zavaboary amin'ny zavatra anaovantsika azy Jaona 5 andininy 7 sy ny 7 Jaona 5 andininy 7 sy ny 7 vakitsika aza gaga amin'izany fa avy ny andro izay andrenesan'ny olona rehetra nampasana ny feo dia ivoaka izy zay nanao ny tsara dia ho any amin'ny fitsanganana ho fiainana fa zay nanao ny ratsy kosa dia ho amin'ny fitsanganana ho fanamiloana mazava be mirimorimo mankana amin'ny faratsiana amin'ny olona ka valian'Andriamanitra deny mbola ety amin'ny tany dia efa manomboka amin'ny famaliana deny mbola ety amin'ny tany dia miamarefo isika amin'ny zavatra rehetra na ny sakafo hohanintsika na ninona mampitombo tsy fahasalamana eo amin'ny tenantsika mampitombo tsy fahasalamana eo amin'ny tenantsika mitombony AVC mitombon'izao mitombon'izao satria zavatra hohanintsika ihany mahatonga an'ilay izy akoho kely tokony 520 andro 520 andro dia efa lefa ny dralahy dia tsy mahagaga raha ianao no ngedy amin'ilay izy satria ianao no nihinana an'ilay provande ianao no ataveziny fa tsy le akoho nefa tsy hitanao fa dia mividy ianao tsy afaka mitany hoe firy taona ty itsika reraka ho izy ny fony andro famaliana izany amin'ny zavatra rehetra ary tsika firena mahantra moa zany dia mitombo ny fatifatin-javatra alefa ny olona ty satria tsy sivana ny fraude alimentaire tsy miasa zany rehetra zany mahatonga azy hoe lasa andro famaliana ho an'izay ratsy fanahy kanefa na zany raha mitiny marika Matthieu resahana tsy andro famaliana ihany fa andro famonjena andro famonjena Matthieu 7:20 verenantsika ahitany zanak'olona mikery sy voninahitra lehibe amin'ny raha ny lanitra voninahitra indray resahana famonjena vakitsika ny Matthieu 7:20 andininy 7 sy ny 1:30 telopolo sy ny 1:30 ary amin'izany andro zany dia iseho amin'ny lanitra famatana ny zanak'olona ka dia tomany ny firenena rehetra ambony tany ary hitany zanak'olona avy amin'ny kery sy voninahitra lehibe amin'ny raha ny lanitra dia aniraka ny anjeliny izy ary anangona ireo olom-boafidy amin'ny vazan-tany efatra hatramin'ny faravodin-lanitra reny andro famonjena kosa ho atsika zay mino
ho amin'ny tsara fanahy satria Andriamanitra tonga. Andriamanitra miseho amin'ny voninahiny Jesosy Kristy. Misy tropetrany fandresena, tsofina, fiobiana, anjelin'Andriamanitra mivoaka ozy izy, voahira ka anangona, analantsika amin'ny fahoriana. Itsika izay olom-boafidy avy mivaza amin'ny tany rehetra, na amin'ny tany mahantra, na amin'ny tany manan-karena, na naizanaiza misy zanak'Andriamanitra angolona any. Ary zany fampanantenana. Ka ny faharandro amin'izay fotoana izay fiavian'i Kristy tsy atahorantsika, satria amin'ny olona ratsy fanahy izy andro inona ozy tsika? Andro famaliana. Fa amin'ny tsara fanahy kosa andro inona? Andro famonjena. Andro mpamonjena, andro fitsaharana, andro ny fahatanterahana, andro ny fanantenana hita maso. Izy tapitra ny azakazaka, ny hirifiry, ny tebiteby amin'ny zavatra rehetra, fa amerina amin'ny laoniny zavatra rehetra Andriamanitra. Ary izay ny sahivon'ny Paoly amin'ny Tesalonianina voalohany 4 teo. Ianareo izy Paoly raha misy maty, aza malahelo tahaka ny sasany tsy manana fanantenana, fa nareo nge manana fanantenana. Reny olona reny miandro ny tompo ho avy ny trompetra, ho avy ny anjely, ka zay maty amin'ny Kristy mitsangana aloha avy eo tsika koa dia hitsena amin'ny tompo any amin'ny habakabaka. Zay ny teneny. Andro famonjena. Matio 5:20. Andininy 7:30. Matio 5:20, andininy 7:30. Manavaka ny ondry amin'ny ankavanana sy ny osy amin'ny ankavia izy izy. Dia avô izy miteny, vakitsika andininy 7:30. Ary amin'izany ny mpanjaka dia laza amin'ireo ankavanana hoe: avy anareo izay nitahiny raiko, mandovà ny fanjakana izay voavoatra ho anareo hatr'izay nanorenana izo tontolo izao. Mbola tsy teraka zany ianao dia efa misy zavatra oman'Andriamanitra ho anao, ary izay mahandro mpamonjena azy. Mbo tonga sainan'izany ve ianao? Mbola tsy teraka ianao hatr'izay avant la fondation du monde. Mbola tsy niorina izao tontolo izao dia efa misy toerana namboarin'Andriamanitra ho an'izay tsara fanahy. Ka ianareo izay nitahiny raiko izy no mandova izany. Zay le fitavan'Andriamanitra atsika zay. Ka ny andro ny tompo izay tsenentsika dia andro mampivaky roa. Andro famaliana ho an'ny ratsy fanahy, andro famonjena ho an'ny tsara fanahy. Ary zay mahatonga ny soratra masina miteny hoe misy roa miara-matory, ny ray raisina, ny ray tsy raisina. Misy roa miara-mitoto vary, ny ray raisina, ny ray tsy raisina. Misy anankiroa mandiky lala, ny ray raisina, ny ray tsy raisina. Zay nataonao ihaminy io, zay nataonao ihaminy io, fa mizara roa ny olona. Ka misy karazany efatra za amin'ny olona manoloana n'io atoejavatra io na événement. Misy karazany olona efatra fa jereo tsara izy nanao amin'ireo. Misy karazany olona tsy mpivavaka ary tsy miraharaha ny fiavian'i Jesosy. Izany hoe reny até reny sy ny takan'izany. Sady tsy mpivavaka izy tsy raharahainy zany tsisy an'izany akory izy izay natokony olona anankiray. Amin'ny firenena mandroso ny tena ahitana azy be dia be. Ireo zany sady tsy mino izy, tsy mivavaka izy, tsy miraharaha an'izany. Fa misy any tokony olona faharoa, tsy mpivavaka izy fa ny magaga, mino izy fa misy farany zavatra rehetra. Anatin'ino ankamaroan'ny malagasy. Averiko. Izy tsy mpivavaka, tsy kristianina izy fa izy dia mino fa misy farany. Jereny ho abolatsika rehetra. Andriamanitra tsy andry ny hafa ozy izy andro kiamina. Azo aloha sa mangina ny jerena nitody tsy misy fa izy tsy mankana am-piangonana. Fa ary zay no mampalahelo fantany fisiny io. Fantany. Ary zany nafobe zany raha fantany reny le mpiteny aminao hoe vavao anay mpanota. Karazan'olona anankiray. Karazan'olona voalohany sady tsy mivavaka izy tsy miraharaha an'izany izy tsika. Anankiray indray tsy mpivavaka izy fa fantany fisiny zany. Ary zay mahagaga hoe matiantoka ankamaroan'ny malagasy anatin'ny sokajy. Sokajin'olona fahatelo mpivavaka izy fa izy tsy mino, tsy hoe tsy mino fa izy zany matahotra amin'ny fiavian'i Kristy. Zaranary tsisy.
averiko mpivavaka izy a fa izy zany a matahotra amin'ny fihavian'i Kristy. Ino moa mampatonga azy matahotra? Zaranary tsisy satria manino? Misy zavatra mbola tsy resiny ao, misy zavatra mbola tsy fofony ao. Mivavaka izy. Fa raha mitanino an'izany aza miresaka an'izany moa izy, alao izy mbola tsy avy fa alao mbola andehandeha eto aloha zay. Raha mitaninao izy amin'tianao avy rapitso Kristy sa mbola welawela dia mamaly izy alao welawela fa mbola mbomboatra fiainana eto aloha. Karazan'ny olona fahatelo zany. Mino izy fa ho avy Kristy fa tsy tiany ho avy. Dia inona fotsiny mampivavaka azy dia manahirana. Dia na ny tokony olona fahaefatra indray zany a, sady mino izy, mpivavaka izy, no miandry sy manam-tena ary mangataka mihitsy hoe avy amin'izao ianao Kristy tena fa tsy lasa intsony ty fiainana ty. Karazan'olona efatra zany a ny mifaneresera aminao. Dia izy amin'ireo no ao tokantranonao sy manodidina anao. Misy olona zany a sady tsy mino an'iny tsy miraharaha izy tsika. Tsy diran'izany. Misy olona indray a tsy mpivavaka fa izy mino fa misy farany zao tontolo izao. Ary anatin'izany ny mpanao siansa dia malala hoe rehefa tonga ny Big Bang manaraka dia potika indray zao tontolo izao vao profy siansa izy fa tsy haharitra amin'ny tany. Fa izy tsy mivavaka. Dia na tokony olona fahatelo a mivavaka izy a fa zaranary Kristy tsy ho avy. Alao tsy ho avy izy fa manahira. Dia misy ny tokony olona fahaefatra zany a sady mino an'izany izy no miandry an'izany izy no mangataka an'izany. Io zany hoe izy no misy anao na aminao amin'ireo karazan'olona efatra. Fa ny soratra masina dia mijery hoe tsy ianao ny fihavian'ny Tompo. Fa io dia andro famaliana ny ratsy fanahy. Tsy hafa miala amin'izany ny ratsy fanahy. Misy daholo ny afenina sy ny zaridaina ambonin'ny tany a dia efa manomboka io. Fa tsy miandro hoe tapitr'andro akoho. Fa ny fihavian'i Kristy koa amin'ny lafiny faharoa, andro mpamonjena. Famonjena miainga dia ny mbola etỳ amin'ny tany koa io. Efa manana fiadanam-po ianao. Ka meteza mandrakariva mba ho isan'ilay azo famonjena. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra velonao, misaotranao zahay fa afaka nandray ny teninao tamin'ny alalan'ny mpanomponao. Fa na aiza no andrenesinay ny teninao dia matoky izahay fa mampianatra anay tokoa ianao. Manome toromarika anay tokoa ianao mba hahatonga anay hijoro-mpino, indrindra amin'ny fiandrasana ny fihavianao Kristy. Nasehonao anay fa ny andro fihavianao Jesosy Kristy izay asaina tsenaina ankehitriny dia isy ny famaliana araky ny natao. Sa mandray ny valinasa ny avy na ny tsara atao na ny ratsy atao. Nefa Tompo, hiavaka ho ianao ny tsara sy ny ratsy. Andriamanitro, tario izay mba hiaina amin'ny finoana marina, mba tsy ho isan'ny olona variana miondrika amin'ny tany sy ny momba azy rehetra izay mandreraka ny fonay. Fa mba ho tena mpino vonina hitsena ny fihavianao Kristy ka ho isan'ny olombonjenao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo mpamonjy anay no ivavahanay toy izany. Amen.
Iavana malala rehetra amin'ny tompo andeha nambara ny finoantsika eo anatren'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fanekem-pinoana nikehana na fanekem-pinoana larana faharoa andeha hitsangana isika hanambara izany finoantsika izany. Izay manao hoe isika mino an'Andriamanitra ray tsy toa, mpanao lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary an' Jesosy Kristy tompo ray, zanany latokan'Andriamanitra, nateraka ny rainy talohan'izao rehetra izao, ny mazava dia ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra, izy no nahary izao tontolo izao. Noho ny amintsika olombelona sady ho famonjenantsika dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanahy masina ho nofo avy tamin'ny Maria Verjiny, dia tonga olona izy nombona teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotina antsika. Tamin'ny andro napahan'ny Ponty Pilato izy, maty izy ka nalefa, nitsanga tamin'ny andro fahatelo, araka izay voasoratra izy, niakatra ho any an-danitra izy, ary nipetraka eo an-tanany ankavanany iray. Avy any no hivininy indray ny amin'ny voninahiny, hitsara sy ny maty, ary mandrakizay ny isika mino ny fanahy masina, tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny ray sy ny zanany, ka hitsoana izay ankalazana miaraka amin'ny ray sy ny zanany. Izy dia niteny tamin'ny vavan'ny mpaminany, isika mino ny fiangonana iray, masina, miolona amin'ny fanambaran'ny apôstôly, ary manerina izao tontolo izao. Isika manaiky ny batisa iray sady manana ary fiainana mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Hiomana amin'ny sakramenta masina isika. Ny fiara Corolla Verso numéro CT 591 zany mba akisika kely fa misy poritra ao. Fifaliana ho antsika ny amin'ny reto avantsika izay manolotra ny zanany amin'ny sakramentan'ny batisa. Vala me folo amin'ny 200 ny voalohany sy ny faharoa dia hitsangana manoloana ny alitara masina izy ireo. Ny mandray reto avantsika reto manolotra ny zanany amin'ny sakramentany batisa. Hoenotsika ny teny fanorenana izao sakramenta masina izao. Hoy ny Tompo, efa nomenay ny fahefana rehetra nandanitra sy aty an-tany ko mandehana ianareo. Dia atao mpianatra ny firenena rehetra, manaova batisa azy ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina, sady mampianatra azy tandrona izay rehetra nodiko anareo. Ary ino izany monareo mandrakariva mba hara-pahatongana fahataperana izao tontolo izao. Ary oriko ny fanekeko amiko soaminao mba amin'ny taranaka mandimby anao hatramin'ny taranaka fara mandimby, mba ho fanekena mandrakizay, mba ho Andriamanitra sy taranako mandimby anao ary ianao kosa dia ho zanako. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana ny Kristy Jesosy. Amen. Noho izany ry havana dia misy fanekena ilain'ny fiangonana aminareo, valianareo arak'izay sitraky ny fonareo. Moa manolotra marina reto zazy reto Andriamanitra raintsika va ianareo. Ekenareo va nijoro na amin'ny teny na amin'ny asa mpanompon'Andriamanitra mahatoka tonga ny fianarana ho an'ireo zazy ireo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Ekenareo no natanterahany fiangonana amin'ireo ny fitaizana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy, ka hitombo izy ireo amin'ny fahalalana izao fahasoavana izao, hanaikan'i Jesosy ho tompo izy ireo handany Satana rehetra.
vonina ivavaka ho azy sy mpianatra azy ivavaka raha mipiditra azy ireo isan'ny mpianatra sekoly alady va ianareo ekenareo va ny mpianatra azy ireo na antony zao fanaovana batisa izao ary ezika ka hatonga azy ireo mpanefana samy tompo mandre ianareo Andriamanitra okarinareo todika na fiangonana amaky ampahabe maso zany fanekenareo zany manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raintsika izahay ekenay ny joro na miteny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky mba hahatonga anay ho fianaran'ny zanakay amin'ny androm-piainanay rehetra ekenay ny anateterahan'ny fiangonana amin'ny zanakay ny fitezana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy mba hitombony amin'ny fahalalana izao fahasoavan-dehibe raisina avy amin'Andriamanitra izao sy anekeny an'i Jesosy ho tompo mba ahazony hery andavan'ny asan'ny satana rehetra fonina ny vavaka ho azy sy ampianatra azy ivavaka ary ampiditra azy ho mpianatra sekoly alahady izahay ekenay ny ampianatra azy ny anton'izao fanaovam-batisa izao ary ezahanay ny taona azy ho mpandray fanasan'ny tompo ny herin'Andriamanitra no ankinanay tanteranay izany mandre ianareo Andriamanitra ndesika fiangonana hitsangana angataka zany herin'Andriamanitra zany amin'ny fanahy masina todika ty ianareo ivavaka isika Andriamanitra raitsy to tianay dia tianay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia melo mandrakariva ny fitiavanay ianao tsaronay zao didin' Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana ny menta amin'ny nanorenana zao sakramenta batisa izao ko mitalao aminao zay raha eo manatrehanay aoka ny fanaonao masina ny mehery ny asa tanterahany eto mpanaovana izao batisa izao raha ny mamelombelona ny zavaboary ity ary manasa ny lotony nofo mba ho famantara ny fanadiovana anay ho amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristiany izao ireto zaza tao batisa reto ane ho voaray mandrakizay ao amin'ny fanekenao ampitafio ny zanakao izy ary ampireso endrika aminao noho ny amin'ny asa ny fanaonao masina izay mitarika azy isan'andro isan'andro ho amin'ny voninahitra mandrakizay faly misaotra anao zay tompo fa tanteraka ny faniriny reto ray aman-dreny reto miombony anao amin'ny Jesosy Kristy ny zanany ka isan'ny vahoaka ny fanjakanao Andriamanitra ny angatanay fiangonana dia nitehirizanao ireto zaza ireto eo ambony ny fahasoavanao ka mba haharitra azy hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao ampio ny ray aman-dreny sy ny mpianto mba azahoany manatanteraka ny fanekeny nataony teo anatrehanao omba ny fahasoavanao any ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviany sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana ny amin'ny fitezana ireto zaza ireto angatany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay izany vavaka izany amen petraka ny fiangonana dimbiny ony olo-tiana Joany izama amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen dimbiny ony
Timbiny uni Arjuna Laika. Iza manao patisana amin'ny anaran'ny sy ny zanakary ny fanahy masina. Amen. Ambintsoa Andrinirina Ioanna. Ambintsoa Andrinirina Ioanna. Iza manao patisana amin'ny anaran'ny Ray sy ny zanakary ny fanahy masina. Amen. Ony tompo anaka aza matahotra. Efa nanavotra anao ianao. Efa niantso ny anaranao ento ireo zaza ireo ka tezao tsara fa zanak'Andriamanitra. Amen. Anankiray amin'izy ireo mbola marary amin'ny hopitaly itsika mbavaka tokony atao batisy androany amin'ny tompony mikarakara azy ihany. Ira fanampy amin'ny fahasivy amin'ny telopolo ny raha itsika isaorantsika ny tompo. Fiara 93 61 TBU zany ngatahanjareo akisika fa misy poritra hafa ndray. Manaraka rehefa ivoaka aloha aza lentika lalina ty ny fiaranareo manjary manelingelina le mpivavaka. Iroso amin'ny rojombavaka isika nary izay tsingery taona volana Novambra zany mba mitsangana ho arabainay.
dia teraka novambra zany na vahiny na tompotrano. Saora tompoko, ireo izay natsiaro fahasoavana manokana dia ranan'ny tompo hitsangana. Ireo izay marary sy manana ny marary hitsangana. Ireo izay manana olana manokana ho entina mibavaka hitsangana. Ireo izay manam-pahoriana ho ampaherezana hitsangana. Hivavaka isika. Misarana zay tompo satria fotoana mamy aminay, ifampiherezanay, ifampitolomanay aminao. Tahaka ny Israely zay pitolona amin'Andriamanitra rehefa mitolona mibavaka aminao. Namony havana reto havanay reto, havantina. Ianao Andriamanitra hijery azy ameny banga, hamafany ranomaso, hanome faravoravoana solony alahelo, sy tebotebo ho amin'ny fiainana izy ireo. Ny kamboty itoany mitondra tena rovy, ary ianao Andriamanitra hijery ny tsirairay na ny kely na ny lehibe, mbo eo ambany fahasoavanao mandrakariva izy ireo raha mandeha amin'izao fiainana mandalo izao. Ianao Andriamanitra omba azy na mitoetra na miditra na mivoaka satria tia azy ianao. Ka na mahatsiaro izy na mifo, tsy hanimba azy no fahatsiarovana fa miaraka aminao mandrakariva izy. Eny mangataka aminao izay ho an'ireo izay marary, any am-pandriana, any amin'ny hopitaly, any amin'ny toeram-piasana, any an-tokantrano, ato amin'ny fiangonana. Eny misy ny aretina sarotra, misy ny aretina mandalo, ary misy ny aretina mikiky. Maro samihafa ny aretina mety manjoanay, ao ny mampiasa fanafody, ao ny tsy mampiasa. Ka nomery ny fanafody ampiasaina anao norevitra ny mpitsabo. Kongatahanay ianao nasitry ny aretina rehetra hiaro ny aina tsy hidina nandavaka, atanjahanao ny finoana. Ka ianao Andriamanitra no teny amin'ny sitrana amin'ny aretinao ianao. Ka ninona zany aretina zany dia sitraniny amin'ny anaranao ary tsy hanjaka amin'izy ireo ny fahamaizinana. Manana olana izahay amin'ny tenanay, amin'ny vadinay, amin'ny zanakay, amin'ny fiarahamonina, amin'ny fitsarana, amin'ny fanananay, amin'ny firenenay. Eny, ohatran'ny tsy ilaozan'olona zany izay indraindray. Menatr'olona satria dirany trosa, te handositra nefa menatra. Ohatran'ny tapidalakale indraindray, mate isitrika. Fa ianao Andriamanitra kosa, aseho fantananao tsy fo fa mahavonjy ary sofinao tsy malalindalovina fa mahare tsara. Mahita tsara anay ianao ny fahorinay, ny tomaninay, ny setim-ponay. Ka jereo manokana izy ireo Tompo, vahaon'ny olana, ny sangodim-pamina, me olona koa izy atao ny fotoanao fitaovana mahaizamy. Tsy misy tsy hainao Tompo, fa ianao rery amin'ny anteranay fa raha entetra amin'olombelona zay sahirana ihamy. N'olombelona mety mandao anay mamadika, fa ianao Andriamanitra kosa dia tsy miova malisa an'io ary mandrakizay. Ka aseho amin'izy ireo izany. Misy ny fahasoavana voarainy reto havanay reto, ary nofo ara-pananina ara-tsaina ara-panahy. Ianao no manome ka isaorana ianao, ary nasenao tamin'ny fahatsarahanao, ka mideranao izy, ary mitsangana tsy menatra mijoro vavolombelona fa nahazo valim-bavaka. Taony tsy nampoizy ny fanomenao azy, satria ianao tsy manome vato ho solony mofo, na menarana solony azany rano, fa manome mihoatra no izay eritreretinay ianao. Misaotra anao zay amin'izy ireo. Tahatra ny tsingery taona reto havanay, ao ny kely indrindra, ao ny lehibe, ao ny antitra. Ianao Andriamanitra nanome fofonay amin'ny vavavorona, tompony fahavelomana ianao. Ka ianao no isaoranay raha nanome tombonandro azy ireo. Arabainy amin'ny anaranao izy ireo, ho tratry ny volana novambra manaraka indray. Karakaraka ny tombon'ny taona, ny tombon'ny fahendrena. Ka ny ankizy madinika menao ny fahendrena, fahalalana, fitombona. Ahita fity amin'Andriamanitra sy ny olona, mitanora atao vamina olombanina, vonona ho amin'ny firenena sy ny fiangonana. Ary ny ray aman-dreny me fahendrena sy fahasalamana, nahatratra izany tonon-taona izany. Maro ny tiany angataha, ny ato amin'ny trano, ny anany tokotamy, ny anany tokantrano manaraka izao fanompoam-pavahana izao. Manana omena aminay tsirairay avy ianao, mahafantatra zay mahasoa anay tsirairay avy ianao. Tianao zay, be voninahitra eo masinao, moatra no nitsitsina maro zay, ary atakalinao firenena aza. Satria na firenena
miady aminay dia mandresy zay ataovy mandrotro ny mpandresy zay amin'ny alan'le efa tianay fa ianao Kristy dia tsy misy mareta amin'izao tontolo izao nahitana fahoriana fa mahatoky zay fa ianao efa naresy izao tontolo izao ataovy mpandresy mandrakariva zay rehetra taranaka mandalo eto amin'ity fiangonana ity naiza naiza misy azy ireo mahatoky zay fa omenao zavatra tsirairay avy izy ireo manamitanina ny famaranana amin'ny taona kosa nitakan'izany atsoatsy misy ny fanapahan-kevitra maro samihafa zay tokony ataon'ny tsirairay avy taio reny mba tsy ho vinavina fotsiny fa mpiarina amin'ny fiainana no Andriamanitra hijery ny fiovam-piainany tsirairay avy fanapahan-kevitra ny firosoana amin'ny zavatra maro samihafa jereo izahay na sarotra tahaka nina ny andro zay miaraka aminao tsy mbory ny zavatsoa satria izay dia natokana ho amin'ny famonjena efa namboarinao hatr'izay nanorenana izao tontolo izao mino zany zay Tompo ka omeo anay zay anjarana ety amin'ny tany omeo anay koa ny anjarana an-danitra rahatr' izay no ny anaran'i Kristy irery aminy amen rahatry ny tsingerin-taonanareo dia mirary soa indrindra mahazo toerana tompoko iroso amin'ny vaovaon'ny fiangonana isika dia ho aminareo rehetra ny heriavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo amen. Toy izao indray vaovao iray izao marain'izao avy ampitandrina sy ny biraon'ny fiangonana ampatsahivina ny sampana sy ny fikambanana rehetra fa atao ny sabotsy 12 Novambra ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora maraina ao amin'ny akany ambony ny fivoriana teknika mahakasika ny 3T 420 manatrika izany ny filohan'ny sampana miaraka amin'ny solotena ray isa-sampana. Iangaviana ireo diakona vaovao vao nanolotena mba iaona amin'ny SG-ny fiangonana ao aorian'izao fanompom-pivavahana maraina izao ao amin'ny akany ambony. Ao aorian'ny fanompom-pivavahana ny maraina riavana dia anatanteraka famangina ny fiangonana ny voalohany atao eto am-piangonana ihany ho ana mpiara-mivavaka avy ny hôpitaly. Ny faharoa kosa dia famangina fahoriana ho tanterahana eny Akadindramana. Vaovao avy amin'ny sampana sy fikambanana. Avy amin'ny komitin'ny liturjia. Ampatsahivina ny komitin'ny liturjia fa misy fivoriana ao aorian'ny fanompom-pivavahana ko manantenantsika ho tonga maro tahin'ny Tompo. Avy amin'ny sampanasa AFF. Ilazana isika sampanasa AFF fa isy ny fianarana sy famerenan-kira anio alahady amin'ny 3 ora sasany dia manantenantsika rehetra ho tonga maro amin'izany. Avy amin'ny sampatia amin'ny alahady heriny anio 12 Novambra no fanokafana ny taom-pitezana 13 420 eto anivony ny fivondronana ko manantena ny mpikambana rehetra ny beazina mpiandraikitra toy ny komity mpivondronana ho avy anatanteraka izany manao fanamiana ara-dalàna. Avy amin'ny sampana sekoly alahady. Vaovao avy amin'ny fankalazana ny 70 taona sampana sekoly alahady. Mbola misy ireo polo bleu marine sy fotsy, kaskety, mug izay misy ny logo en 60e izay amidy ao tokotanim-piangonana isaky ny alahady ao aorian'ny fanompom-pivavahana izany ko manasantsika rehetra anjifa izany. Androany ny farafisoratana anarana mahakasika ny fiofanana secourisme izay ataony sabotsy 11 Novambra na sabotsy 18 Novambra izany hoe misafidy daty ray amin'ireo. Ireo olona afaka manatrika izany dia ny mpianatra sekoly alahady mihoatra ny 12 taona sy ny mpampianatra sekoly alahady. Atao zany ao amin'ny sous-sol manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 10 ora hariva mitondra sakafo atoandro sy rano fisotro. Ny fisoratana anarana dia ny mpampianatra isaky ny kilasy na tonga dia manantona mivantana amin'ny Madame Saondra na Madame Fanilo eny amin'ny varavarana principal. Anatanteraka asasoa ny sampana sekoly alahady ny alarobia 15 Novambra ko manantena ny fiangonana manontolo mba hanolotra izay fotsika ho amin'izany asasoa izany. Atao zany ho an'ireo vadina mpiomana ho mpitandrina eny amin'ny faculté de théologie Ambatonakanga. Miverina ny ankizy sekoly alahady rehetra hianatra ny fety krismasy raha hariva amin'ny 2 ora sasany. Miverina toy izany koa ny rantsana Taniketsa.
avy amin'ny sampana tanora kristianina. Ilazana isika fiangonana fa misy mivarotra cake skiche ataon'ny sampana tanora kristianina ao arian'ny fanompoam-pivavahana. Avy amin'ny fikambanana katekômène. Efa fantatsika sy noresana tamintsika matetika ny momba ilay sarimihetsika izay ataon'ny katekômène. Koa fifaliana ao anay ny milaza aminareo fefa azo vidina any amin'ny komity sy ny birao ny tapakila ahafahana mijery izany sarimihetsika izany amin'ny alahady 9 novambra izao amin'ny 2 ora eto am-piangonana. Ny tapakila tsotra 1000 ariary, ny tapakila manokana kosa 5000 ariary. Manantena fandraisantsika anjara amin'izany ho voninahitr'Andriamanitra sady ankasitrahana ireo namantsika ny lalao tamin'izany filma izany. Rakim-pisaorana, fahasoavana ampifahasoavana. Mandehana amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Filazantsara ny Jesosy Kristy araka amin'ny Marka 4:12 ny andininy 5:12. Indro tompo fa omeko anao ny tenako ka tsy misy tsy foiko izay rehetra tianao. Noho ny fahasoavana nomeny tompo ahy dia manolotra rakim-pisaorana ho ampitandrina 3 mirahalahy ny sampana Safifa, sampana Dorcasy ary ny sampanasa AFF. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Rakim-pisaorana noho ny fitahiana sy ny fahasoavana izay nasehon'ny tompo tamin'ny fiainanay atolotra ho an'ny fikambanana katekômène. Misaorany Jehovah ary fanahiko ary aza misy adononao ny fitahiany rehetra. Salamo 7:3 ny andininy 2. Rakim-pisaorana tononona ho an'ny mpitandrina Rakotovavy Mikaela, mpitandrina Mpizadrara, sampana Dorcasy ny fikambanana katekômène. Mangataka ny hira fanampiny 10. Salamo 7:20 ny andininy 9 eny tokoa fahasoavana sy famindram-pona anarakay amin'ny andro rehetra iainako. Isaoran'Andriamanitra noho ny fahasoavana nomeny anay Menakavy ary mangataka vavaka trany ho andreo zanakay sy ho anay Menakavy ka hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava izahay. Rakim-pisaorana Salamo 1:20 ny andininy 2:20 inona no valiko an Jehovah noho ny soretra nataony tamiko. Rakim-pisaorana noho ny fahasoavana rehetra noraisina tamin'i Jehovah ho an'ny mpitandrina 3 mirahalahy sy ny sampana sekoly alahady. Rakim-pisaorana misaotra an'Andriamanitra aho noho ny zavatra rehetra. Manatona an'Andriamanitra dia anantona anareo izy. Diovo ny tananareo ry mpanota ary ataovy madio ny fonareo ry borosaina ory sy mitomany. Manetretena eo anatrehan'ny tompo dia anandratra anareo izy. Jakoba 4:4 ny andininy 9 ka hatramin'ny 10. Rakim-pisaorana tononona ho an'ny mpitandrina Rakotovavy Mikaela sy mpitandrina Mpizadrara ary ho an'ny sampana VFL. Rakim-pisaorana isaorana ny Andriamanitra noho ny fanomezany tsy azo tononona. Korinthiana 2:7 ny andininy 10:20. Rakim-pisaorana noho ny fahasoavana narotsaky ny tompo atolotra ho an'ny mpitandrina sy ny fiangonana. Dia toy izay indray vaovao iray riavana ny voninahitra ho an'Andriamanitra ireriana. Reto avantsika reto manolotra ny zanany amin'ny sakramentan'ny batisa. Zazakely raha velomanina entso amin'ny ilaina atolotra raha velomanina andrianina tsy ory sisa ary solofison voarina andrianina fanomezatsoa asanao zareo. Misaotra tompo. Fanamasinina fanambadiana raha kotonindrina toko fanantenana sy raha koto arson fanirina ravaka. Mbola ambany voatra. Reto avantsika reto ho tokanana ho isan'ny mpanefana san'ny tompo entina mbavaka zany mba ho tanteraka ny faniriny raha solofinirina tendry lorisy raha solofinirina tamby lorisy ngatany zareo hiakitra raha ao. Reo izy ireo atolotra atsika zany mba ho entina mbavaka isika. Misaoranao zay tompony amin'ny
sy ny olona manolo tena ndray ny sakramenta masina izay mamparay amin'izy ireo mandrakizay ao aminao amin'ny alalan'ny fanasan'ny tompo. Mioana amin'izany izy ireo, ianao isafidy izay tendrenao io mitatapatra aminao, ary ianao Andriamanitra na masina azy ireo, anomana ny saina vatana fanahy mba ho amin'izany fanamasinana izany. Koa omenao fahasalamana iresy tanjaka izy ireo atrehan'izany, ka ianao Kristy no ampianatra azy ireo amin'ny fanahy masina. Amen. Iny ary mahazo toerana. Amin'ny lahady hariva ny fanompompovana fanolorana fahefana délégué pastoraly araka ny resahana antsika teo ho an'ny mpianatra L3 sy L2 zany ary amin'ny faculté théologique, faculté théologie zany ary mba Analakely zany naovana azy amin'ny roa zany. Fa eto amintsika koa naovana ny fanompompovana amin'ny teny anglisy amin'ny roa sasany, dia samy mba mandamina ny fandaharam-potoana antsika arak'izany. Dia asaintsika amin'ireo fotoana anankiroa ireo. Iroso amin'ny rakitra isika eo na tokopira hira ao anatin'izany dia kona andamina ny zavatra rehetra.
amin'ny asabotsy zany le fanaovana ny 3T zany a iangaviana mba olona mafy tsara le 3T nareo zany tetikasa tetikano tetibolanareo no alefanareo a avy any amin'ny sampana sy ny fikambanana zany mba hizotra tsara le izy amin'ny sabotsy zany orentsika nira mialosy aorian'ito sy odrano zao utahina rao mandeha utahina rao mitoetra utahina ny aronao utahina teraky ny kibonao ka ny fahasoavan'i Jesu Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray fampiresana na fanamasina hitantana nareo naiza naiza lehanareo amen. Avy zanak'olo eny amin'ny raha ny lanitra ary maso rehetra hita azy ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anarany iray. Misy ny fanasan'ny tompo asaina ianao vahiny io mitatabatra aminay
ny tompo no manasanao. Oi ny tompo indro efa mitsangany ambaravarana ka mandondona raha misy mihaino feo ka mamono varavarana diditra ao amin'ny akaiara misakafo aminy ary izy amiko izay maresy dia veloko iara mipetraka amiko ambony seza fiandranako dia tahaka ny nandreseko kosa sy ny arahako nipetraka teo amin'ny raiko eo ambony seza fiandranany izay manantsofonako izy haino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana velatra manoloantsika izao fanasana masina izao zay manambara ny fandresen'ny tompo ary ny fiaviany koa asandrato amin'ny tompo ny fonareo fantatra efa tompon'ny tompo sanjaka mpanjaky ianao Kristy manana fahefana rehetra nandandra sy ty antany feny fankalazana anao nandanitra ny amin'ny serafimy sy ny kerubi mirakotry ny elany niarika anjely
ny anjely tsy omby anala ny mpaminany apôstôly ny martiora rolomboavitra efa sambatra naminao ko mianta izay tompo na mbola ety ambony tany aza satria miomana amin'ny fiavianao ka meo alalan'izay ry fanamasina mba ioby ilay fanjakana ka ira hanao hoe tsika ny teny fanorenana zao sakramenta masina izao fa Jesosy tompo tamin'ny alina izay namadiana azy dia nandray ny mofo ary rehefa nisaotra izy dia novakiny hoy izy raiso any ty ny tenako izay omena ho anareo izao no atao fahatsarovana dia araka izany koa nikapoka rehefa nihinana dia hoy izy dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho any rehetra ho famelan-keloka izao natao fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo fa na oviana ianareo no mihinana itony mofo tony sy misotro amin'ny kapoka dia manambara le fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavo hivavaka isika hatsiaro ny asa-pamonjena sy hangataka ny fanahy masina re tompo ray anan-danitro rehetra izay manao ny fahatsiarovana nahatongava ny zanaka olona tsy fahatsarovana fa fahatsarovana ihany fa sakramenta masina izay manambara fa ny teny dia tonga nofoka nonona taminay hitanay ny voninahitra miendrika ho an'ny lahatokany ray sady feno fahasoavana sy fahamarirana ny fijaliany ny fahafatesany no nazoanay ny famelan-keloka sangana amin'ny toerany maty izy ary niakatra amboninahitra mifona ho anay ary miandry sy mitalao ny firenena izay ka vonina hitsena azy ko mba hafeno ny voninahitra ary fanatim-pisaoranay raha eo ta io tanteraka sakramenta masina indry Kristy le tokana Kristy le tanteraka Kristy le natena indray mandeha monjany teo amin'ny azo fijaliana ry tompo ray anan-danitro le fanahy mahery le fanahy izay tsy fanahy osa fa fanahy mahery sy fitiavana ary faholon'ny tena fanahy izay miara milaza amin'ny fanahinay fa zanak'Andriamanitra zay satria raha misy tsy manana fanahiny Kristy dia tsy hany Kristy le fanahy mamilina mahary manome fanomezam-pahasoavana rehetra zany fanahy zany me ho anay tompo ahatsiarovanay tafaray marina tokoa amin'ny nofo amandrany Kristy rehefa miombona mofo tsy divay izay niany taminao izay ry fanahy masina amasin'ny mofo manambara amin'ny telany Kristy amasin'ny toraka izany divay manambara ny rany Kristy fanao Andriamanitra kosa tanteraka amin'ny teny zanaka malalanao satria amin'ny alan'ny Kristy sy miaraka amin'ny Kristy ho aminao Andriamanitra ratsy tokoa mba amin'ny firaisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika izay nivakina ho antsika satria iray ihany mofo isika koa dia tena iray ihany na dia maro aza fa isika rehetra dia samy nandray amin'izany mofo iray izany avokoa ny kapoky ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny ranon'i Jesosy Kristy tompontsika ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika hoe Jesosy Kristy tompo andeha fivoatra avokoa izao ny zavatra rehetra sambatra ny mpanompo izay hitany fa miambina fa hipetraka ny tompony ka ampisakafo azy amen. Petraka tsika ianao ny hira amin'ny fizarana ny mofo sy ny kapoka.
izany ka zarao rehefa vonona hitsenany Kristy. Amen. Amen.
mitsangana isika netritena oko isika momba afaka manao hoe tompo tsy mendrika ny atao hoe zanaka ao tompo tsy mendrika ny idirana amin'izany tompo tsy mendrika ny latsaka kanefa ho iana izay manatona tsy mba ho lavaka izy ireo zava-masina roso mba hohanina Jesosy Kristy ilay maniraka atsika hitsena ny androny tompo hoe raiso any ty ny tenako izao no atao fahatsarovana tsaronay ny dianao ny raha sy ny fijalianao Sotroanareo rehetra ity fa ity ndrako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro famelan-keloka izao natao fahatsiarovana naoviana no misotro ianareo misaotra anao zay tompo efa nandray arak'izay mety no sakrameta masina zao any mpanahy mahavoka ary sakafo fanjakany lanitra manambara ny fahavononanay amin'ny fiavianao misaotra tompo amen oe Jesosy Kristy tompo miomana koa ianareo fa ho avy ny zanak'olona amin'izay ora tsy ampoizinareo sambatra izay miambina amen petraka amin'ny fifaliana isika anao ny raka impisaorana
tompo ka iaro anareo mpamirapiritra mitavana aminareo eneny tompo ka iantra anareo nanatra nitavana aminareo eneny tompo ka anome anareo fiadanana hoan'andriamanitra irery neny voninahitra amin'ny anarany ray sy ny zanaka. Alalatsiny le feo amin'le misy parazite.